ahoana no afahana mampisy ny fisolotena tena izy ny zavatra ilainy vondrom-bahoaka hitsinjaram-pahefana eo amin'ny sehatra nasionaly teto mpanorina fahatelo karakarain'ny GIZ Prodecide eo ambany fiahiny ministeran'ny atany sy ny fitsinjaram-pahefana miarabany ho any an-tokantrano any amin'izao alahady tolakandro izao ny vahintsika androany dia andriamatoa herinjato Ramamensoa izay ben'ny tanànany kommuna Akarobato miarabanao Ke faly miarabanao ary faly manaraka miarabanao koa manaraka ny Andriamatoa Parfait Randrian'ny Tovona izay directeur adjoint chez GIZ Prodecide miarabanao miarabany mpanaraka ny fandarana dia miarabatsika miara-miadivitra eto ihany koa Lalaina Rakotondrazandry chargé de programme en gouvernance sur Omnipnud na programme des Nations Unies pour le développement miarabanao Faly miarabanao ary miaraba koa ny olom-pirenena manaraka an'izao atevitra izao Andriamatoa Rado Miljaona izay expert comptable et financier ary indrindra ihany koa taleny kabineta teo aloha ny filohan'ny Sénat miarabanao Miarabanao manamana raha dia miaraba koa ny mpisehatra rehetrarehetra ary miarabantsika rehetra ny an-tokantrano any manaraka an'izao fandarana izao Raha itodiantsika kely ny tantara dia rafitra ny arantsangana tamin'ny fahaleovantena ny antenimiera malagasy izay fantatsika fa ao ny antenimieran-doha ao ihany koa ny antenimierampirenena nefa tsy roa lafo foana ny antenimiera nandritry ny repoblika voalohany ohatra niaranjory ny antenimieran-dolona sy ny antenimierampirenena nandritry ny repoblika faharoa indray dia ny antenimierampirenena ihany ny joro nanomboka tamin'ny repoblika fahatelo tamin'ny tapany faharoa ka hatramin'izao repoblika fahefatra izay misy antsika izao a ny antenimieran-dolona sy ny antenimierampirenena dia miara-mijoro ary samy manana ny andraikitra sahaniny amin'ny lafiny fitsinjaram-pahefana sy indrindraindrindra amin'ny fampandrosoana isam-paritra toy ny andrim-panjakana hafa zava-dehibe ny nametraka an'izay satria milalao ary mitana andraikitra ngeza be ireo andrim-panjakan'ireo amin'ny fampandrosoana isam-paritra toy ny mahazatra mizara telo ny fandaharantsika ny tapany voalohany a iresahantsika makasika ny vondrom-bahoaka hitsinjaram-pahefana sy ny fitantanan-draharaha eto Madagasikara ny tapany faharoa kosa dia jerentsika hoe atao ahoana izany ny ahafahantsika mampifanaraka ny politika mpampandrosoana amin'ny zava-misy amin'ny lafitanin'ny faritra tsirairay avy tapany fahatelo farany kosa dia ezaka izany isika no maly hoe ahoana no ahafahantsika mampiditra ny tombontsoan'ny kommune sy ny faritra ao anatin'ny zotra ny adihevitra amin'ny fanjakana fohibe amin'ny fomba tena izy sy mahomby hiditra amin'ny tapany voalohany avy hatrany ary isika ka manasanao any an-tokantrano manasanareo vahiny reto koa anaraka ity horonantsary fo ity izay nangalantsika ny hevitr'ireo olom-pirenena raha ny fahalalako azy manokana ny antenimierandolona dia mamola vola ny lalàna hoentiny eo anatrehan'ny filoham-pirenena sy manara-maso ny asan'ireo sampandraram-panjakana ary koa karazana roa ray aman-dreny lehibe eto anivon'ny firenena izy ireo fahafantarako anazy a dia mpanao lalàna mitsitifisa zany nakiray mpanombo nakiray mpandany hoe enina tsy valina zany ve tsy leo amin'ny fanjakana le hoe mandany lalàna reny zay fahafantarako azy ny antenimierandolona zany amiko mpanao lalàna samy mpanao lalàna ihany fa ny ray solombavam-bahoaka moa ny ray loha olona lalàna matetika mankaty amin'ny antenimierandolona aloha volaniny any amin'ny antenimierampirenena sambarabasy a ny solombavam-bahoaka dia eo ny antenimierampirenena izay fidiny ary misolotenany vahoaka zany amin'nyoatr' izay amin'ny mahasolombavam-bahoaka azy izay mpanao famolavolan-dalàna dia mampandany ny lalàna zany raha ohatra amin'ny lafiny anankirairay ny loa olona na ny antenimieran-doha olona dia ny loa olona zany zay ao anatin'ny fahefana mpamolavola lalàna ihany ka rehefa mandalany amin'ny efitrany ambany angamba raha tsy diso dia mandalany amin'ny efitrany ambony ihany a ny volavolan-dalàna atao zany na projet de loi na proposition de loi izy ireo koa fidina ny antenimieran-dolona zany a fa ny mifidy vaveta no mifidy azy zay olombo fidy koa no mifidy an'izy ireo fa tsy ny olona rehetsarehetra koa samy mpanao lalàna ry zareo fa mahasamihafa anazy a loa olona ny ao amin'ny antenimieran-dolona izany hoe ny senater dia ny antenimierampirenena fivorian'ireo depute zay manao lalàna zay fivorian-dry zareo ny antenimierandolona aminahy dia ohatrany hoe sampandraraha mandany lalàna
tema samihafa anazy amin'ny antenimiera-pirenena indray a. Ny antenimiera-pirenena no ohatra ny hoe manana teny farany manapaka hoe tia ny lalàna. Fanaovaka paritra. Dia any amin'ny faritra mihitsy izany ve ny tena mila vondrona ve sa hoe le sa le zare lehibebe no mila morotsakatsehatra? Collectivité territoriale décentralisée angamba ny chef de région zao ny voankasika izany na ny vondrom-bahoaka itsindranam-pahefana rehetra zay mety any amin'ny faritra any zany. Raha marina angamba izy ireny tokony ho anatiny koa ny fanolotsaina paritra dia tokony olona hofidiny izy ireny fa tsy dia olona tendreny. Tsinjaram-pahefana. Ireo dia karazana tokony olona. Raha tsy mangaiky izy izany a miaraka miara-miasa amin'ny fanjakana dia mpanatanterahana ny tetikasan'ny fitondram-panjakana. Andriamatoa Radbil Jaune, hitantsika tamin'ny fanehokevitra teo ireo a, mbola asika teo hoe somary nifamaofao amin'ny olona ihany ny anjara asahan'ny hoe sy ny mahasamihafa ny hoe antenimiera-pirenena sy ny antenimieran-daholona. Amin'ny ankapobeny azonao hazavaina ve hoe inona no anjara andraikitra sy anjara asan'ireo antenimiera rototo ireo? Efa betsaka ny voalazan'ny le solotenany vahoaka teo. Atao ke zavatra tena tsy voaresaka indrindra tonga mandeha hoe le fanombanana ny politika publika zay any angamba tena tsy voaresaka teo. Satria vao niverina tamin'ny fiverenan'ny fahaleovantenatsika tamin'ny fotoana valo amin'ny dimampolo sivanjato sy arivo dia nisafidy ny rafitra roa lafy ao anatin'izay fisolotenany vahoaka zay. Ny anankiray moa zany dia misy ny solombavam-bahoaka zay fidinin'ny vahoaka mivantana isaky ny distrika, dia ny anankiray indray a ny loholona zay fidin'ireo mpividy vaventy anatin'ny vondrom-bahoaka paritra sady misolotena ny vondrom-bahoaka paritra izy misolotena ny vondrona sosialy sy ekonomika kolotoraly. Inona moa ny tena asany? Ny andininy fahavalo ambin'ny folo amby lalam-panorenana dia nametraka mazava tsara anankitelo ny asa hitambarany izy anankiroa, izany hoe mamola vola lalàna sady mandany lalàna. Zay ny asan'izy izy anankiroa voalohany. Dia ny faharoa dia ny manaramaso ny asan'ny governemanta, ary ny fahatelo dia zay hoe manao tombana ny politika publika, izany hoe moa ve voasaina tsara ilay politika publika, nampiarina tsara ve izy, misy akony amin'ny fiainana vahoaka amin'andavanandro ve ilay izy. Izay ny hitambaran'izy anankiroa. Fa raha ataontsika hoe singanantsika manokana zany ny ao amin'ny antenimieran-daholona dia fantatsika tsara fa misolotena vondrom-bahoaka paritra izy mahafaka manome hevitra ary azo atsakana governemanta hevitra ihany koa ny senatera. Dia tsy adinontsika koa fa filohan'ny antenimieran-daholona no misolotena ny filohan'ny repoblika raha ohatra ka sendra misy fahabanganany toerana. Dia ny loholona koa zany dia anisan'ny vondrona anankiray solotena anankiray miantoka ny fifandanjam-pahefana sy ny fahamarina toerana ara-politika. Ny antony dia tsotra satria tsy azo ny filohan'ny repoblika ravana izy, ary koa tsy afaka manao motion de censure manala ny filohan'ny repoblika. Andriamatoa Herinjato Ramamensoa, inona marina zany atao hoe fitsinjaram-pahefana zany amin'ny zavatra iainanao isan'andro? Aminay izy io dia ny fanatanterahana an'ilay hoe tsy fifangongona fahefana eo anivon'ny fanjakana foibe a, fa kosa fizarana an'ilay andraikitra, ilay fibaikona, ilay fanatanterahana mba tena hipetraka soamantsara any fotony a izay fanatanterahana izay. Izany hoe raha ny ainanay amin'ny andavanandro, satria anjaran'ireo kommune ireo no mihevitra, mitantana, misahana ny zavatra maromaro amin'ny ankapobeany izay tena iainantsika amin'ny andavanandrom-piainana. Izany hoe miezaka ny mamantatra aloha ny filana fotony izay ilain'ireo olona any amin'ilay toerana izay tantanina, fa anankiray ihany koa dia mametraka ny te sy ny fomba fiasa, ary indrindra indrindra mijery izay lalam-bola entina ahafahana mitantana an'ireny politika izay entina manatsara sy manasoa an'ilay kommune ireny. Dia izany dia tsy mivoana amin'ny araka ny fantenena teo, misy ny politika publika, misy ny politika generale de l'etat, ary ao anatin'ireny zavatra ireny no ataoko hoe loharano izay anovozana ihany koa ny fiaraha-miasa miaraka amin'ny kommune sy ny mpitantana foibe. Lalaina Rakoto Zandry, mba azonao tanisaina ve sy hazavaina ihany koa ny makasika ireo androm-panjakana foibe izay mifandray amin'ireo atao hoe vondrom-bahoaka itsinjaram-pahefana ireo? Ny lalam-panorenana no mamatra ny firafitry ny anjam-panjakana eto amin'ny Madagasikara, ary ahitana an'ireo fahefana telo
Deni fahefana mpanatanteraka ahitana ny filohan'ny repoblika sy ny gouvernement. Ny fahefana mpanao lalàna ahitana ny antenimieran-dobolona sy ny antenimierampirenena ary ny fahefana fitsara zay ahitana andreo rafim-pitsarana samihafa moa misy eto amin'ny firenena. Voalaza koa nefa ny ao amin'ny lalam-pandrena nandininy fahatelo fa ny repoblikan'ny Madagasikara dia firenena miankina amin'ny rafitry ny vonim-bahoaka patra itsinjara-pahefana ahitana ny kommuna, ny faritra ary ny faritany. Inona moa no mety hifandraisan'ireo rafitra nasionaly amin'ireo vonim-bahoaka patra itsinjara-pahefana ireo? Raha mpanatanteraka ny jerena dia anjaran'ny rafitra mpanatanteraka no mametraka ireo tandrifim-pahefana sy manatanteraka an'izany izay tokony ananan'ireo vonim-bahoaka patra itsinjara-pahefana ary koa ny oentimanana ara-bola izay hahafahana miatrika ny fampandrosoana araka ny tenenin'ny monsieur le maire teo. Ny faharoa dia anjaran'izy ireo koa no azo lazaina hoe manaja an'le fizakatena ara-pitantanana ireo vonim-bahoaka patra itsinjara-pahefana ireo. Raha jerentsika indray ny ao amin'ilay hoe rafitra mpanao lalàna ireo no raha ny antenimieran-dobolona manokana no jerena dia misolotena ny vonim-bahoaka patra itsinjara-pahefana ny antenimieran-dobolona araky ny andininy faraky amin'ny 20 ny lalam-pandrenana ary ireo vonim-bahoaka patra itsinjara-pahefana no mifidy amin'ireny no mifidy ny lobolona. Eo koa izany ny asan'ireo antenimiera rotota amin'ny fanaovan-dalàna, fametrahana volavolan-dalàna ary fandanianan'ireo lalàna. Miresaka fitsinjara-pahefana moa tsika dia tsindrina manokana ny mikasika ny lalàna, mikasika ny fitsinjara-pahefana ao anatin'izay andraikiny koa ny manoro hevitra ary manara-maso ny asan'ny gouvernementa. Ny amaranako anazy dia ny fahefanam-pitsara izay raha ny vonim-bahoaka patra itsinjara-pahefana angamba dia ny rafim-pitsarana anankiroa ny tena miara-miasa aminy dia ny fitsarana miandraikitra ny ady atao amin'ny fanjakana tribunal administratif sy ny fitsarana miandraikitra ny fitantanam-bola tribunal financier izay manome ny tohana ara-teknika an'ireo vonim-bahoaka patra itsinjara-pahefana ireo ary koa mitsara izay mety tsy fifanarahan-dalàna mety hiseho eny anivon'ireo vonim-bahoaka patra itsinjara-pahefana ireo ary ny miandraikitra koa ny fitsarana mikasika ny laharaham-pifidianana izany. Andriamatoa Parfait Randrenitovina, ahoana kosa no eritreritry no endrikendrireo rafitra ireo sy ireo sikajo samihafa ireo izay ataontsika hoe mifampitondra sy miara-mitantandraharaha eny fotiny? Raha ny eo amin'ny fampiarana indray izany dia ny kommune aloha izany zao ny atao hoe efa tena mipetraka naharitra fa ny raha jerentsika indray izany zao ny ambaratonga manaraka misy ny faritra zao dia raha ny marina iny izany tokony vondro mba ho kitsinjara-pahefana ihany koa saingy amin'izao aloha izany dia gouverneur izay tendrena no mitantana azy. Ny faritany moa izany dia tsy tafapetraka mihitsy na dia tao anatin'ny lalam-panorenana ihany koa ary ny miara-misala amin'izay eo amin'ny fiatrehana n'la fampandrosoana isatsokajana dia misy ny ministera izany sektorela isatsokajana izany izay mifampisala na amin'ny faritra na amin'ny kommuna amin'ny fiatrehana n'la fampandrosoana eny fotiny. Dia ohatra ny lasa tokontany be sehatra tsy hoe anaovana administration publika fotsiny fa ahafahan'ny olom-pirenena tsotra ihany koa makatoerana hitondran'ny anjara tandrify azy ao anatina fanomezana hevitra, ao anatina fanatanterahana tetikasa manokana na ao anatina fampiroboroboana fiaraha-miombon'antoka ka mahatonga an'ireo ankilafikery samihafa eny fotiny na eny anivon'ny faritra miara-misala mety miaraka amin'ny ministera sektorela ihany koa amina hoe asa fampandrosoana miantraiky amin'ny fanatsarana ny toe-piainam-piarabelona satria izay koa ny anisan'ny tedavina nera ny marina izany hoe tsy hoe akory hoe azahoana toerana fotsiny mahatonga an'ilay fitsinjara-pahefana fa ilay asa atao mitsinjara misy fiatraikany amin'ny fanatsarana toe-piainam-piarabelona amin'ny vola miditra eny an-tokantrano amin'ny resaka fahasalamana, amin'ny resaka fiatsaran'ny fampianarana sy ny fanabeazana. Teboka raha ngeza be izay Andriamatoa Ben'ny Tanàna hoanin'ny hoanareo eny fotiny eny tokoa ve hoe mandray anjara ny
mpona pia le mponina ny fotony hoe miteny etaetany ve izy manoro hevitra anareo ve izy hoe satria nareo zao tena akaiky andreo olona tantana anareo ireo raha ho anahina ny von commune ihany koa dia mbola mipetraka izay rafitra izay ary ao anatin'ireny rafitra ireny a dia misy ilay hoe rafitra mpanatanteraka ihany koa misy ny rafitra izay mpanapa-kevitra fa misy koa ny rafitra izay a fakan-kevitra ary ireny rafitra fakan-kevitra ireny a no ataoko hoe tena hita rafana an'izay hoe fanakankezana ny mponina sy ny vahoaka izay a amin'ny alalan'ilay fitarafana an'ilay filana izay ilain'izy ireo raisintsika ohatra manokana amin'izay ny hoe fametrahana n'ilay approche participative na le hoe fampandraisana anjara ifotiny a an'ilay olona eny amin'ny toerana dia misy ny endrika iray izay anatanterahana an'iny amin'ny alalan'ilay a fametrahana an'la rafitra fakan-kevitra na le structure locale de concertation izay mitsangana eo anivon'ny commune iny ka marina ilay teny filazana teo hoe tena sehatra ilay fana décentralisation zany sehatra ihany koa entina mampandray anjara an'ireny a vondron'olona ifotiny rehetra ireny a amin'ny fanapahan-kevitra iny dia sady marika ilay hoe fanjakana tsara tantana ao anatin'ilay commune ihany koa satria mipetraka tsara mazava ny hoe maka ny hevitrery zareo a dia mandalo ao anatin'ny fanapaha-kevitra ary miezaka manatanteraka an'izay ny be ny tanàna rehefa avy eo ndray mba fotsiny andriamatoa lalanarakoto zanitra ahoana no anamafisana an'ireo slc ireo lenyresahana teo ireo zava-dehibe aloha alohan'ny isy ny fandraisan'ireo sokajy ireo a anjara ao anatin'ny slc a ny ahafahan'izy ireo mahazo ny fahaiza-manao ampy mikasika ny fomba fiasa eo anivon'ny commune ary rehefa tafiditra ao anatin'ny le slc ireo sokajy ireo a dia le fanamafisana ny fahaiza-manao koa eo amin'ny lafiny hoe fijerena sy fanadiadiana ny tena olana atrehan'la commune mifandraika indrindra mitandrifi-pahefana zay resahana ao anatin'ny fitsinjaram-pahefana zay ngamba ny tena hitako hoe zava-dehibe mba hahafahan'izy ireo a mampifanandrify marina ny tetika fampandrosoana zay hovolavolaina amin'ny olana atrehan'ny commune tsirairay avy zay no namarina n'ity tapany voalohany tamin'ity fanakalozan-kevitra ity manasanao indray ary ijery an'reto fanangonan-kevitra teny anivon'ny olom-pirenena tsotra ireto makasika ity fotoatin-kevitra zay resantsika androany ity manampy izy na ara-bolo na ara-tsosialy indrindraindrindra manampy amin'ny commune ray ny antemerando olona zao ohatra andreo loolo ireo dia lo olona ray mizarazary zareo hoe ianao miandraikitra ny Antananarivo Atsimondrano ohatra mandraikitra ny faritra Rialasora mandraikitra faritra maromaro dia samy mitantana an'la commune dia rehefa misy zavatra atao amin'la commune dia tsy maintsy ory zareo zany ohatra ny hoe ray mandre mpia an'la commune anankiray zay no andraikitra ny amin'ny eo amin'ny commune Araka ny hevitra dia tokony hoe vahoaka rehetrarehetra mihitsy satria hoe solombavan'ny vahoaka maroaka ma solombavahoaka azy zay moa dia solombavan'ny vahoaka malagasy rehetra izy ny fahalalako azy manokana raha ho anahy manokana dia ny vahoaka tsirairay avy mihitsy na tsy isaka navaka na sahirana io na manakatao io na iza zany a dia tokony solony tokony anio na ny eteta vahoaka satria reny vahoaka ireny no lasa firenena sokajon'olona zay solony solombavam-bahoaka tena dia ny olom-pirenena rehetra rehefa atao hoe olom-pirenena zany dia tokony afaka solony solombavam-bahoaka daholo satria olona lehibe afaka mitatitra ny etaeta amin'ny vahoaka ny ampitondra raha ny tena izy aloha dia tokony ho zay sady ray aman-dreny ray aman-dreny lehibe ireo afaka misolo tena ihany ko izy tokony atao araka ny zavatra misy isaka mifaritra satria tsy mitovy hoe zavatra angatany vahoaka zany e sasany ohatra hoe tobim-pahasalamana ny tsisy ny sahatra ny lalana namboarina ohatra zay tsy voatery hitovy ny tetikasa fampandrosoana isaky ny faritra fa arakaraka ny zava-misy eo amin'ilay faritra mety misy any ambanivohitra dia zavatra zay tena ilain'la olona any ambanivohitra no ampandrosoana azy dia ny eto andrenivohitra koa mety zavatra hafa koa ny tena ilainy ohatra ny teknôlôjia zao ny eto ambany eto andrenivohitra
Enam bangfuat, kami terasa kafam beli nanti inu apa nshunanaz. Ramnya fushom niu fantanya na peda koyu, itu kuni tuh tu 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 ni ni tiet kasa panshunas cetinya, ama mata kasker cetinya, nanti enam bangfuat ram peda, itu kuni anrusu, itu kuni cetin fanalap kesan tiada mata cetinya siapa fahok malakasenaz. Tsy tokony misy fanafanana izany misy an'ny hoe ity quartier chaud io tafiny fa nasana-tsana raha tsy dia tokony fanalavitra izany fampandrosoana ny fin'ny tetikasa anambavoatra nandrenivohitra raha ny tena izy dia tokony arakaraka ny faritra satria ny tsy mitovy ny toetany ny zavatra takiny ny faritra tsirairay koa samy manana ny olana ny faritra tsirairay eto Madagasikara izany ny sasany mety hoe lalana ny sasany fitaovana tsy misy eo aminy Jadi aku nufa mohon aku kata urusan ni cip video ni ambil tuiran. Tapan faruam ti famila pilara kevta hati efta fana kalusa kevta iti. Firsut si kelan dal la kuku amni fitzara pay fana amni lalani fani danan politik apa pansun hamzava misi ham laftan ni fata cereav. Di matu parfe randian tuvna in dia unayan ku nuasikya tom bahasut si kewe map fanaraka ni politik apa pansun. Amzava misy amin'ny lafitany tsirairay avy aminao ny tsara indrindra dia fantatra ny kasikan'ny komunina sy ny faritra rehetra eto Madagasikara mila manana tota-kevitra zany mila manana base de données amin'ny lafin-javatra maro hoe inona le potentiel inona zany ny arena miotrika isaky ny komunina isaky ny faritra avy eo a misy koa ny hoe ny olombelona na ny hoe ny fahaizamanao misy a amin'ireny faritra isan-karazanyireny dia ny fahatelo a ny azoavadika loharanom-bola na ny fomba mikafahana mijery loharanom-bola ireo zany ny fototra aloha dia miainga amin'ireo a afaka mamaritra masotsivana dia ile masotsivana iny avy eo a ny mamaritra an'le fampana fanaovana an'le transfert na ressource zany fa raha vao izay zany ny ampiarina dia midikan'izay a samy mana maizy azy na ny kommuna mety misy azo atao isam-bondrana le izy na ny faritra fa tsy voatery hoe mitovy daholo ny andraisana anazy na ny atsimo izy na ny varatra na eto voatany na ny ambanivohatra na ny vohatra ny tokony eo afovoany zany aloha ny vondroparika tsinjara-pahefana di av eo a le rafitra hafa tonga manatevina manampy na zany a eo amin'ny resaka hoe fanatevenana ny fanatevenana ny olona teknisianna miara-miasa amin'ireo vondroparitra tsinjara-pahefana ireo a amadiana an'le le filana le fahasairanana isaky ny lafitany a ho lasa tetikasa anaovana an'le fampandrosoana paky teknisianna zay paky fahaizamanao dia av eo zay a mitaky ihany koa loharanom-bola zay mety afaka miainga amin'ny fanetsehana an'le loharanom-bola efa misy a eo an-toerana dia av eo koa misy ny voalaza amin'ny lalàna ohatrany hoe ny hetra isan-karazana dia av eo misy a le azo avy amin'ny fiarahamombonanto dia av eo a raha ny tena marina zany a le politika isaky ny secteur dia mila mifandrindra amin'ny politika isaky ny lafitany na isaky ny faritra dia amin'izay tsika sady tsy tena be dabe ny vola ampiasaina no voadinika tsara miasa tanterahana no araka le fanteneniko le tamin'ny voalohany iny ihany hoe misy fiatraikany bebe kokoa amin'ny fiatsarahan'ny toetaina mpiarabelona ny anaovantsika fitsinjara-pahefana zany hoe le administration administrante ampiasantsika zao zany lasa administration au service de développement ny resahana teo rady mily jaune raha zay ny makasika ny ataontsika hoe ny commune ohatra ny région koa inona koa sary ny fitaovana na tenenina hoe lalàna eo ampelatanany mpikambana amin'ireo antenimiera roa tota reo mba afandrareo misolo tena tokoa zay tokony ho asany moa zany a ndreo vondrona maro isan-karazany le resaka hoe fisolotena moa ny vondrom-bavaparitra sy ny fanomezana kolontsaina ho an'ny governemanta na koa an'le rafitra ividiny dia atapeo famena sady mifanoana tsara ihany raisintsika zao ohatra hoe vao mandany lalàna mitetikibola fotsiny nyantemeran-bolona efa mijery sahady hoe inona ny mety tombontsoa ho azo nlay vondroparitra raisintsika ohatra zao ohatra ny lafiny sosialy sy ekonomika zao ohatra ny sena tamin'ny fotoanandrony a dia tsy mitsaratra mitsy anatiny asambonera mandinika hatrany hoe inona no
zavatra mety tsanga zavatra mitranga sy zavatra mety mitranga amin'ny lafiny ara ekonomika sosialy sy ara-kolotsaina zany ermad zany jirama sy microfinance kolektiva zany izy teny zavatra hoe nyresahana foana tarafin'ny sena fa na raha maso hoe nivoaka tokoa ve ary ara-potoana ve nivoan'ny vola mankatiny kolektivité na raha maso tateraka zany ohatra reny hoe fitrandrana rena kiby mitanjy misany amin'ny faritra tsirairay avy regny da tsy resaka fa tsy kaso mamanina fotsiny zany tamin'izany fotoana zany tambola natao amin'ny sena antena na hoe reny fandripalemana sy resaka fitoniny tamin'kany atsakabary dia tena mandray an'izay andraikitra mavitrika ny sena mba ho an'ilay fondrombahokaparitra sy ho an'ilay vahoaka ao anatin'ilay fondrombahokaparitra ny filolevitra tao amin'ny sena koa zany dia natosiky ny tao amin'ny sena tamin'izany fotoana zany tanatin'ny bureau permanent hoe mila manao tatitra isam-bolana amin'ny isaky ny fahatany anisan'ny fitaovana anakiray zany netinanao zay tsy moa tenteny hoe ina daolo ny lalàna misy lalàna misy dia efa mazava zay hoe solotena izy ary mbola afaka mamola vola lalàna koa izy zany hoe raha tsy afao koa izy am'izay lalàna misy dia afaka manolotra tolo-dalàna izy na hoe proposition de loi fa tsy voatery miandry an'ilay volavolan-dalàna na hoe projet de loi atolotra dia avy any amin'ny gouvernementa fa ny zavatra matetika tsy misy miresaka dia ny diplomatie parlementaire satria ny sena koa zany tamin'ny rehefa rehetra dia miezaka mitady fomba hahafahan'ny vondrom-boakaparitra hiara hiasa ny vondrom-boakaparitra ny ivelany tamin'izany fotoana zany tsika na leny assise international ny décentralisation zay rahantsika amin'ny firenena francophone moa zany dia eo zany hafahana amiteny ahoana ny fanatsarana ny fiaraha-miasa na ahoana ny resaka mididirana jumelage ohatra dia tafitrapile fisolotena sy fanomezana tolotsaina ho an'ny gouvernementsy vondrom-boakaparitra zay andriamatoben'ny tanàna herinjato ramaminisoa ahoana ny fisehoan'ny fifandraisan'ny solombavam-bahoaka sy loolona amin'ny kommune raha ny ohatra ny kommune hiadidinao manokana zao ny resahana tiako tsindrina fotsiny agnambany hoe arak'ilay fiantso andry zareo rehefa voafidy izy dia voantso aloha zareo député de madagascar fa zavatra misy indray nefa matetika dia lasa député circonscriptionny circonscription misy azy reny député regny a fa tsy de tena mipetraka loatra amin'izay hoe ma député de madagascar zay nefa no heveriny angambany hoe izay ve no fifanakekezana amin'ireo toerana izay nandany azy ary noeritreretiny ihany koa hoe izay lay domberina amin'ny vahoaka izay nandany anazy a dia lasa mifantoka tanteraka ao anatiny izay a ilay asan'zareo raha eo aminay manokana aloha ny kommune ankarobato sy ny fifandraisana amin'ireo député zay lany dia matetika no misy ny fiarahana mivory izany hoe ao anatiny reny fiaraha-miasa ireny a dia misy ny ataoko hoe indray mandeha isaky ny telo volana no miara-mivory a ireo ratsa mangaika ao anatiny ilay vondrona fitsinjara-pahefana zay ndresantsika teo dia misy ny fifanakalozana izay atao miaraka amin'ireny député izay voafidy a sy ny sénateur izay voafidy ao anatin'ireny anatin'izany ohatra ny fandiniana ny reny hoe inona ny tokony ho ampiasana ny reny fond izay eto moa mbola hoe homenandry zareo le izy fa raha ny fanirina zany dia ny hoe mivantana manokana any amin'ny kommune izy ireny a dia ny kommune ny mamaritra ny hoe inona ny lohalaharana izay entina hotapahana ao anatin'le izy satria ny zavatra misy indraindray dia tsy de tena mifanitsy loatra amin'ny zavatra izay ilain'ny kommune mivantana no tonga eo ampelatanana rehefa misy reny zavatra ie mazava tsara zay lalaina rakoto zandry ao anatin'ny teny hoe vondrom-bahoaka tsinjara-pahefana zay nadika tamin'ny teny hoe collectivité territoriale décentralisée dia misy an'ilay teny hoe territorial na lafitany ahoana aminao a ahoana no hahafahantsika mandalina io lafiparitra io na lafitany io a amin'ny politika fitantanan-draharaha sy ny fitsinjara-pahefana raha miresakitsika hoe fandrindrana ny politika mpanjakana amin'ny fanampi-papandrosoana isaky ny lafitany dia tena zava-dehibe zay satria mila ampandraisina anjara amin'ny famolavolana sy ny fanatanterahana ny asa fampandrosoana isaky ny lafitany ireo mpisehatra mivantana any amin'ireny lafitany iray a zay a mahafantatra ny zava-misy sy ny olana atrehana isaky ny faritra na ny kommune zava-dehibe koa ny fandrindrana an'ireo tondrozotra eo ny sehatra nasionaly amin'ny zava-misy isaky ny faritra na isaky ny kommune mba tena hifandraika ka aza ombokatra
ny politika panjakana eto amin'ny firenena ary izay moa ny antom-pisian'ny fitsinjaram-pahefana dia ilay hoe famindrana ny fahefana andreo vondrom-bahoaka paritra izay akaiky indrindra ny olana tiana ho vahana raisiko ohatra hoe raha olana mikasika ny fanabeazana fototra na ny fahasalamana eny fotony dia tandrifim-pahefana ny kommune izay miakatra misehatra ohatra sika hoe fotodrafitrasa makasika ny fambolena fanajariana lemaka dia andraikitry ny faritra izay dia mila izany a samy manana ny andraikiny voafaritry ny lalàna mba hahafahana mampahomby an'izay a fampandrosoana izay ary ny amaranako azy dia hoe raha tena mipetraka io fandrindrana sy fifandanjana fampandrosoana isaky ny lafitany io dia tsy hijanona eo amin'ny lafi ny ara-toekarena sy ara-tsosialy ihany ny vokany fa na amin'ny lafi ny ara-politika ary satria tsy hivangongo aty amin'ny sehatra nasionaly intsony ny fahefana ary na ny mpanao politika ary mety manana tombony a hikatsaka fahefana isa-paritra noho ny hoe hikatsaka fahefana aty amin'ny sehatra nasionaly izay ny mahazava-dehibe an'ilay izy a ary mety sisy tsony ny olana sy ny krizy ateraky ny lafi ny ara-politika satria hiamaivamaivana kokoa ny fikatsahana fitondrana zany eo amin'ny sehatra nasionaly andriamatora admily jaune natsidiky andriamatoa bentanàna teo fa ientsika tao anatin'ilay orona tsara teo koa mbola misy tena hoe fifangaroana amin'izay anjara andraikitra tokony raisin'ireo antenimerantsika ireo tsy ampifanabiazana politika ve no mahatonga zany sa tsy ampifanazavana raha aminao manokana raha raisintsika hoe na eo amin'ilay mpikambona anatin'ny antenimera zagaba mbola mety misy any angambanla fifangaroana resaka ao anatin'ilay izy satria raha ny ainy tsara nyla sotena nyvahoaka ty zasy de moka miresaka izy hoe mpiahy zany hoe raha miteny français de hoe tutel zany hoe lasaotiny hoe solombavambahoaka eo ambony la solombavambahoaka zany lasaotiny hoe ray aman-dre eo ambonin'ilay vondrovoaka paritra zay efa tsy tena zay tsony nylay satsika nylalam-pandrenina fa hoe misy olo tena dia ohatran'izay koa zany le hoe mitantana koa ny an'ilay vondrovoaka paritra tsy mitantana ny vondrovoaka paritra izy azo atao maka hevitra ny aminy fa tsy mpanapaka kory aza izy fa saingy hoe izy moa zany olom-boafidy aty amin'ny sehatra nasionaly ary rehefa mandany lalàna izy dia lalàna ho an'ny nasionaly fa tsy lalàna ho an'la faritra navina voafidy azy fotsiny na hoe le distrika nasolombavambahoaka na le faritany navoafidy an'ilay antenimerandro olona fa lalàna nasionaly ho an'ny firenena manontolo zay zavatra izay donc na ho an'la vahoaka tsotra zany a na ho an'la mampikambana anatin'ny antenimera dia tena tonga tsara ihany zany azava ny fiavahan' zay zavatra izay hoe mpisolo tena izy mpanome sosikevitra izy mpanampy izy amin'ny famolavolana lalàna amin'ny fanaraka amin'ny zavatra ilain'ny vahoaka ny fototsany amin'ny vondrovoaka paritra fa kosa izy tsy mpanapaka ary tsy fia ary tsy mpitany andriamatoa parfait randrenitovina nomenao teo ny kisary tena tokony ho lafatra ataontsika hoe schéma idéal zany aminao inona zany tokony ho atao mba hampirindra tokoa andreo politika maro lafy ireo ka hanome an'ilay kisary tena izy sy kisary lafatra natolotra ao teo ifaina ny fomba fijery de hofaina koa ny fomba fiasa ao anatin'la fomba fiasa vaovao zany a afaka eritreretina mihitsiny hoe rehefa mazavatsara mizavatra ilaina isaparitra anenivin'ny commune na enenivin'ny faritra ary a eo amin'ny nasionaly dia misy fitsinjarana andraikitra bebe koa amin'izay dia afaka asiana ohatrany hoe fanekepiara-miasa mihitsy ohatra zany a amin'ny ministera sectoriel sy ny faritra na amin'ny faritra sy ny commune tsy hoe mifampitsapaka amin'izay fa arindra zany le fomba fiasa dia iny le fomba fiasa arindra taterahany lasa azahoana vokatra tsaratsara koa sy bebe koa dia misy resaka ohatrany hoe mandray ny andreo le hevitra voalaza isaky ny lafitany zany ohatra hoe ny politique territorial ministère sectoriel rehefa mandrafitra ny tetibola mpanjakana ohatra na loafinance dia zay zany a lasa tsy maintsy miaina dia avy eo miara-miasa dia avy eo miara-manatanteraka dia avy eo samy faly tsisy ray ny zaza mantsy zany amin'ny fampandrosoany fa sy ranomarina ny anatina demokrasia ny olleny fotiny any ny olom-pirenena zany a no afaka tena mankasitraka ny hoe afa-po amin'ny asa fampandrosoana natao ny ambina zay nanaka ny fahefana rehetrarehetra na nytolorana ny fahefana na tamin'ny alalan'ny fifidianana na olom-boatendry dia mpisehatra tondra ny anjara biriky tandrify azy mba ahatonga n'izay fahafahapolonyfirenena izay ie hiditra amin'ny tapany fahatelo farantsika ahoana no hahafahantsika mampiditra ny tompontsy ny kommune zay tantsika teo moa zany sy ny faritra ao anatin'ny ataontsika hoe zotra nadihevitra ao amin'ny fanjakana fohibe
amin'ny fomba tena izy sy mahomby. Manasa anao indray ary izany hijery an'ireto fanehokevitra ireto dia manome fotoana anao indray rehefa avy eo. Tokony hiara hiasa tsy mijery lokona politika fa izay zavatra tena ilain'ilay kommuna no atao dia izay hitahita amin'ny vahoaka koa mba tateriny be ny tanàna amin'ilay loolona satria olo-olona io koa afaka manampitsara ny kommuna. Ireo zany tena marina dia misy tovizana misy fandraisana ihany ny asan'ireo indray mibentanana izany ao amin'ny kommuna anankiray fasolombavam-bahoaka dia ho an'ny kommuna maromaro ny tambatambatra dia ny ampandrosoana ihany izany ny faripianan'ny olona sy ny elany amin'ny fahasiarananan'ny olona dia ampandrosoana ny hoe eo ny fandriam-pahalemana na eo ny arakasa sy ny fampandrosoana fampandrosoana dia tokony manao izay nampanantenena vahoaka ohatra izy da mpanantena hoe amboarina ny lalana dia tokony izay ny ataony e dia mampanantena koa izy hoe asiana tobim-pahasalamana dia tokony taterahana ilay izy. Ny zavatra andrasana amin'izy ireo moa izany dia mijery ny tena fahasahirana ny vahoaka e sy mitady a zay hevitra sy vahaolana hoe atraizaka atraiza ny tokony a anampiana an'ilay vahoaka majinika fa sarotra ny fiainana. Raha ohatra ny amiko manokana aloha zavatra indrasako amin'ny be ny tanànana ny solombavam-bahoaka voalohany indrindra tokony hoe izy solonyvavany ny etaetany vahoaka izy izany a dia anatanteraka ny adidy izay sahaniny a hoe andraiketany. Amiko a tsy mety raha ohatra ka hoe omena ny fatana kommuna na ny faritra daholo ny raharaham-panjakana rehetra satria ny raharaham-panjakana samy manana ny zavatra tantanany tsirairay avy. Ao amin'ny sahanany fambolena ny ministerany ao koa ministerany asa ministerany finanse tsy ho zaka ny kommuna rery zany satria ny kommuna misahana fokotamy maromaro koa. Misy tombony tokoa satria ialana amin'ilay fivezivezena ohatra hoe zavatra tokony ho vitany amin'ny distrika na ohatra izany a tsy mila miakatra tia Antananarivo aty amin'ny fitondrana folobe fa raha hoe tantanany faritra ilay izy dia eo amin'ilay resaka lalana izy efa ilay vizivezena moa izany mba hamorany fikarakarana ny taratasy ny resaka ohatra hoe mihetra sy ny taksy izany ny tena marina dia tokony hoizay ny tena izy satria ny miankina amin'ny politika an'ilay fitondram-panjakana io ary ahafahana mampiatra kokoa an'ilay politika an'ilay fitondrana izay mitondra ny fitantanana ny firenena satria afaka misandrahaka tsara hoe ilay ambarako hoe anjaran'ny olona sy ny distrika mijery ny olana ny vahoaka dia tokony hoe hifanahatrahana amin'izay hoe inona ny olana ny vahoaka vaovaha ny olana ara-politika sy ny ara-toekarena ny fahasalamana ny fanabiazana sy ny rehetrarehetra. Andriamatoa Herinjato Ramamensoa, be ny tanàna ny kommuna Karobato ianao, ny olom-pirenena teo nanome sosikevitra anao amin'ny maha be ny tanàna anao, fa ianao kosa inona kosa ny fiaraha-miasa andrasanao amin'ireo mpandray anjara rehetra amin'ny fanatanterahana izany ataontsika hoe fitsinjaram-pahefana izany? Ia, maro tokoa ireo sosikevitra izay natolotry ny olom-pirenena tsy verenako satria tena toko hoe mitombona ary mipetraka ilay izy. Fa ao anatin'izay nefa dia betsaka ireo toko hoe mbola hiverina fa sakana izay entina manatanteraka an'ireny zavatra rehetra izay noresahana teo ireny. Ny fimiavana, ny fikasana ary ny fahavononana amin'ilay fisolotenany vahoaka eo anivon'ny toerana izay misy a dia tena tafapetraka ary irina ny fanatanterahana an'ireny. Fa kosa amin'izao hoe misy ny fisolotena ohatra hoe eo amin'izay resaka hoe fanapariaham-pahefana amin'ny ankapobean'izay izany mbola misy ny fetra izay tena ahafahan'ny be ny tanàna misehatra tanteraka ary misy ny fetra izay tsy maintsy mbola hiankinany a amin'ireo sampandraraha maromaro a izay a miaraka misehatra aminy a ao anatin'ny toerana misy azy. Raha izy koa ohatra amin'izany ohatra ny hoe manana faniriana ianao amin'ny resaka famahana ohatra ny olana ara-tany eo anivon'ny toerana izay misy anao anisan'ny olana izay sedy
sedra ny bentanana ireny any amin'ny toerana izay misy azy fa rehefa tena mandeha ny fanaovana ireny asa ireny dia tsapa hoe misy fetra ihany izay afahany bentanana misehatra ary rehefa tonga ary any amin'ilay ambara tonga pahefana manaraka any amin'ilay fahefana mpitsara ohatra ilay zavatra izay natolotra teo na efa ny bentanana izay mipetraka ety fotony aza mahita fa izao ny tena marina ary izao ny rariny amin'ity zavatra ity a dia rehefa tonga any amin'ilay toerana fahefana mpanao an'ilay mpitsara ilay izy a dia mivadika tanteraka izay zavatra izay dia iombonako ilay tenin'ilay olona teo hoe tokony isy ihany koa ilay fitsinjaram-pahefana ny fotony a izay mametraka bebe kokoa an'izay famahana ny olana ao ifotin'izay a ka mba isy ilay tena ilay fahefana izay afaka manao an'izay fanapaha-kevitra izay eo ifotiny fa rehefa tonga any amin'ilay toerana ataontsika hoe isahanana an'izay ilay izy dia mbola miverina amin'ilony teo aloha ihany Radmily Jaune mety misy hevitra ve izay azo hoeverinao aza roso mba hahafahana manampy ny solombavam-boaka sy ny olona tadio koa fa misy ny sehatry ny mpandraraha dia ny fiarahamonim-pirenena amin'ny famaliana arak'izay nytenenandre matoberitanany to izay ny hoe ny zavatra andasa kommune amin'izy ireo iny izay hevitra izay vao nanomboka n'ity fandaharantsika tsy dia miresaka hoe fisolotena ny resahana eto rehefa miresaka fisolotenatsika zavatra nakitelo ny everiko hoe zavatra tokony isongadina anatin'izay voalohany fahaizana miaino zany hoe ihona ny etaetan'ilay olona lay na rafitra solokotena ihona ny tena andrasany dia misy koa zany le hoe fahazana mampakatra teny zany hoe tsy hovain'ilay mpitondra teny ny teny hoe teo miakatra satria amadika an'izay olalàna ny tena antompisiny dia ataoko hoe ny fahatelo ngamba zany dia le hoe mahay manao tatitra zany hoe ny haino an'ilay vahoaka izy na lay sina fondrom-boaka aparitra mandany lalàna izy rehefa avy eo dia miverina mankany amin'ilay vahoaka mariako fa hoe efa bolana ao anatin'ny taona no mivory ara-potoana ny mpikambana ao anatin'ny parlemanta dikan'izay zany manana valy volana zany izy a ahafahany mitantana an'izay fisolotena an'izay an'ilay vahoaka na lay fondrom-boaka aparitra dikan'izay zany fidiana any fotony tena tiako songadina anatin'ilay satria itsika firenena ngeza be na amin'ny velarana na miara-kolontsaina na ataoko hoe diversité voalaza teo le hoe arena samy manany azy na ataoko hoe fomba fijerina zany de hoe fiainana zany mety samy manany azy de dikan'izay zany a fisin'ireo solotena aty amin'ny lafiny national sehatra nasionaly ireo any fotony dia tokony manampy tanteraka anatin'izay ley hoe fianoana fampakarateny ary fanaovana tatitra zay zay ngamba toko hoe tena hoe miankina amin'ilay parlementaira zay fa misy koa zany efa ny ampahany a miankina amin'ilay rafitra hafa fa tsy mahinina fa toy zao kely ley hoe miankina amin'lele parlementaira teo mpanao lalàna ny antom-pisiny dikan'izay anjarany zany no manao sosokevitra matetika zany noho ny hoe ohatra hoe mety hoe tsy manana voalazantsika teko hoe ohatra hoe raha tsy manana assistant parlementaire manana ny fahaizana sy ny traikefa izy dia mety tsy afaka hoe ahita hoe inona sy ahoana ny tokony tondrana ilay volavolan-dalàna nefany zay mihitsy ny tena asany tsy tokony afaka ampanantena zavatra hafa izy any amin'ny fanamboarana lalana fa fanamboarana lalàna dia ataontsika ohatra amin'ny fitsinjarana ny entimahana koa zany tena nisany hoe zava-dehibe satria afinjany fanjakana foibe any aminy ange ny fitatahana zavatra maromaro vitsivitsy ohatra hoe sora-piankonana ohatra hoe fanabiazana fototra fahasalamana fototra ohatra hoe ny fahadiovana sy ny fidiovana ary ny fandipalemana ny resaka tsena dia dikan'izay zany tokony le otrinona ny mety ho volaolan'ny fanjakana foibe raha nitazomin'ny fanjakana foibe izay andraikitra izay androany izy nafinjany nakany hoe fitsinjaram-pahefana ve tsisa fitsinjaram-pahosana ozy lay mery anankiray zay ny resaka taminay dia ataontsika amin'ny fariny angambany dia hoe mifameno sy mifanoana ireo fondrom-boaka paritra ireo raha hoe miteny zantsika teo hoe kommune faritra sy ny faritany zavatra tokony mifamendro akanyo zany a tokony samy misy raha ohatra ka titsika ho tanteraka ilay etaeta hitambarana andriamatola laina rakoto sandry izay chargé de programme eo nivo gouvernance eo nivon'ny pneu dia anao mbola iverena antsika ihany la mahakasika an'le hoe mazava-dehibe ny lafitany paritra eo amin'ny fitsinjaram-pahefana azo atsika vinavinaina ve atsika nofinofisina ve sy azotsika taterahana ve ny hoe mpiasam-bahoaka zany ho tantanin'ny faritra ohatra tena hoe tantanin'ny faritra zay miasa tanteraka ho an'ny faritra ary indrindraindrindra ho raisin'ny faritra antanana ny fanankaramanan'izy ireo sy fanomezana andreo andraikitra raha marina dia efa voalaza ao anatin'ny lalàna fa izory zay mikasika ny fitsinjaram-pahefana amin'ny tsika miteny zao a
ny fametrahana ny asa panjakana eny anivon'ny volombahoaka paty sy tsinjarapahefana ary mifandraika amin'ilay fotokevitra hoe ny volombahoaka paty sy tsinjarapahefana dia manana ny fizakatena ara-pitantanana ka anisan'ny fitaovana iray ametrahana izay fizakatena ara-pitantanana izay a ny fahafahany a manana asa-panjakana mitantana asa-panjakana mba hisiny fampandrosoana eo amin'ny sehatra misy azy. Manina moa no resahana ny hoe fametrahana ny asa-panjakana eny anivon'ny volombahoaka paty sy tsinjarapahefana satria maro ireo olana atrehan'ny ireo kommune na faritra ireo amin'izao fotoana izao a raha tsy teny afa-tsy ny tsy fifandanjany ny fitsinjarana ny mpiasa-panjakana amin'ny lafitany eto Madagasikara. Miara-manaiky tsika fa misy faritra eto Madagasikara tena vitsy ary mila mandeha tongotra lavitra ireo olom-pirenena zay vao mahita asa-panjakana. Misy nefa ny faritra zay a mivangongo a amin'izany faritra izany ny asa-panjakana. Eo koa resahana ny tsy fananan'ny kommune na ny faritra andreo tomponandraikitra zay manana ny fahaiza-manao ampy ka ahafahany manainga ny fampandrosoana eo amin'ny sehatra misy azy. Ary matetika ary izy io resahana hoe antony tsy hanaovana ny famindram-pahefana makany amin'ireo collectivité ireo satria hoe tsy mbola manana ny fahaiza-manao izy. Ngamba ny vaholana dia ny hoe ahoana ny ananany a ny fahaiza-manao mba hanamamitaka an'izay. Zany hoe misy orana maro samihafa atrehan'ireo kommune sy ny faritra ireo ka mahazava-dehibe a ny ametrahana an'izay asa-panjakana eny anivon'ny volombahoaka paty sy tsinjarapahefana izay. Ahoana moa ny mety fisehony a ny fenitra ao anatin'izay dia hoe anjaran'ny kommune na ny faritra no mandray ny mpiasa mitantana an'ireo mpiasa ireo manara-maso ary manao tombana ny asa ataony fa tsy asa-panjakana ivelan'ny volombahoaka paty sy tsinjarapahefana no resahana. Ary tafiditra izay ao anatin'ilay hoe efa mipetraka izay asa-panjakana izay ny eo anivon'ny volombahoaka paty sy tsinjarapahefana dia irindra kokoa ny asan'ireo sampandraharaha isan-karazany a sy ny tandrifim-pahefana izay a nankinina tamin'ireo kommune na ny faritra ireo izany. Ie, Andriamatoa Parfait, Randrian'ny Tovina, ny fampidirana ny tombontsoan'ny kommune sy ny faritra ao anatin'ilay zotra ny ady hevitra fanjakana fohibe iritsika ho lasa hoe tombontsom-pirenena aminao ve mety hampandrosontsika lalindalina kokoa makany amin'ny tena fitsinjaram-pahefana izany? Ie, mampandroso fa ny fitsinjaram-pahefana koa tsy tena tanjona. Fitsinjaram-pahefana fitaovana fanokafana sehatra ahafahana tena miara-mandroso. Izay izany a satria raha raisintsika tanjona fitsinjaram-pahefana be da be ny fa ny hevitra mety miseho a ahafahana tsy manatanteraka azy. Fa raha ohatra ilay fitsinjaram-pahefana tena ahafahana manokatra sehatra ka zavatra natao taty amin'ny fanjakana fohibe ohatra hatramin'izay lasa tanterahana eny fotony voalohany indrindra moramora koa ny vidiny. Eny, ataoko ngamba fa mety fantatsika rehetra hoe raha iny stylo anoratanao iny ara raha ariary zato iny a ety amin'ny fanjakana fohibe mety ariary folo iny a eny fotony efa voaja ny passation de marché. Izay izany efa ahafahantsika mikany e. Fa ny faharoa manarak'izay a ary izay tena tiako hamafisiny tokoa ilay hoe mahatompon-draharaha tsy hoe akory hoe lasa mpiasan'ny fanjakana fohibe ny kommune na ny faritra rehefa mahazo an'la tandrifim-pahefana sy la fahafahamihetsika izay nampiasain'ny fanjakana fohibe teo aloha fa anjaran'ny faritra anjaran'ny kommune mampa hoe vondroparitry tsinjaram-pahefana azy amin'la fizakatena teo no mamaritra ny fandrosoana tena mety ao anatin'la faritra. Fa misy ady hevitra atao amin'ny ministera isatsokajiny aloha amin'izay izay maîtrise d'ouvrage izay koa izany a tiako ampitaina. Izay vao tena hoe afaka antenaina izy fiatraikany amin'la fampandrosoana eny fotony la fitsinjaram-pahefana. Dia misy zavatra telo fiseho an'izay. Ny voalohany a ny fotodrafitrasa rehetrarehetra izay tanterahana satria izay moa izany rehefa anatina firenena sahirana be ohatra antsika nefa te handroso aingana dia manenjika mametraka fotodrafitrasa aloha izay hitako hoe mety izay ihany tokoa ny lalana saingy tsy ny kory ny fandrosoana fa ino ny mety hitondra fandrosoana satria misy fitrandrahana an'iny ange rehefa avy eo hoe misy fahaizana mampiasa an'iny rehefa rakotra sikolo ohatra ny firenena dia ny zavatra antenainy amin'ny resaka fandrosoana izany dia lasa mianatra daholo ny ankizy tsy hoe makany an-tsekoly fotsiny fa mivoaka avao a afaka mampi
mivelatra ny maha izy azy tanteraka dia mba mpitondra ny anjara biriky koa izy amin'ny fandrosoana an'izay tandrify azy. Izay zany ilay kapitaly humain. Ny faharoa rehefa haintsika tsara mitrandraka an'ireo fotodrafitrasa rehetrarehetra mipetraka ao anatina fandrosoana aingana ataontsika amin'izao dia afaka harindra metimety kokoa ny fiarahamonina na eo amin'ny lafiny hoe fandriam-pahalemana io na eo amin'ny lafiny hoe fanazavana ny tanàna. Io izay zany le hoe vivre ensemble, capital social. Dia ny fahatelo a le fitsinjara-pahefana rehefa tsy hitarika famoronana asa na eny anivon'ny faritra na eny anivon'ny kommune fa mbola tsy maintsy miakatra Antananarivo izay vao mety mahita asa mahavelona dia mbola tsy tena misy tombony ho antsika ny fisiana fitsinjara-pahefana fa eny fotony ihany le olona miainga amin'ny zavatra iny, miainga amin'ny potentiel misy eo an-tanàna. Misy asanyforona eo ary ny asa iny rehefa taterahana dia ahafahany velona. Misy fanapaha-kevitra ara-politika nataoko hoe ara-pitantanana ilaina dia izay le nytenenin'ny Andriamatoa Lalaina Rakotozandry teo hoe eny fotony dia voava le olana. Ny sarotra amin'ilay antsika izao mantsy a na dia zavatra ohatrany hoe tsotra ny fisehoana ohatrany hoe tsy vita tsara ny fitrandrahana ny lavanila na ny letsiana ny faritra Atsinanana dia lasa aty amin'ny ministera ity fotony aty Antananarivo a mila maka fanapaha-kevitra izay vao voalamina le hoe ohatr'izao ny tokony hanaovana ny tsena vanila na ny tsena ny hazan-dranomasina na ny tsena ny letsia zavatra ohatran'izay a mila tena afindra tsy kelikely ny fahafahana maka an'ilay fanapaha-kevitra amin'izay le olona eo amin'ilay toerana ivelarany dia lasa faripivelomany koa iny a ary ahitany tombony ary mahate onina ilay fiarahamonina. Mivangongana eny ny olom-pirenena eto amintsika dia sady vona ilay olona mitangorona etya amin'ny kapitala na ety amin'ny renivohiparitra na reo faritra tsisy olona mihitsy nefa mba misy resorsa tia mba hoe firarina koa ny faritra misy azy dia izay fiparihan'ny olombelona sy ny fahafahamihetsika sy ny famoronana asa izay mitambatra mety mampisy dikany an'ilay fitsinjara-pahefana satria tena mandroso marina tsika amin'izay. Tonga sarytsika amin'ny faranyity fanakalozan-kevitra ity ety ampamaranana ary mena ray minitra nareo ahafahanareo mitondra na mitondra afatra izany na manamafy kely izay teboka ny resahanareo tamin'izao fampizarana hevitra izao. Ny afatra farany mahakasika n'izao fandarana izao indrindraindrindra antefa amin'ireo tompona ndraikitra ao anatin'izay vondrom-bahoaka itsinjara-pahefana izay dia atoato moantsika hiatrika ny fifidianana indrindraindrindra. Betsaka ny zavatra nanjavozavo tamin'ny vahoaka tao anatin'izay hoe andraikitra ireo olona voatendry voafidy ao anatiny ireny a fisolotena rehetra ireny ka izahay izany no manana etaeta mba hampipetraka tsara n'izay vondrom-bahoaka itsinjara-pahefana izay a dia ny fanatsarana an'ireo resaka mahakasika ny lalàna aloha izay isolotena an'ireo olona ireo a ao anatin'ny vondrom-bahoaka itsinjara-pahefana fa faharoa ihany koa dia mba tena hampipetraka n'ilay teny izay napetraky ny namana teo amin'ilay hoe fahaizana miaino a ny fahaizana misolo tena ary ny fahaizana manao tatitra. Ny zavatra takinay ety fotony dia ny fisiny hoe fifanantonana sy ny fifampiresahana entina mahatanteraka an'izay zavatra izay. Andriamatoa parfait. Ny rafitra mitoetra fa ny olona mandalo na tompona andraikitra aiza na tompona andraikitra aiza dia mba tiako apetraka eto amin'ny faraparany eto zany satria anatina fotoam-pividianana tsika izao a mahazava-dehibe ny fifampitondram-pahefana ary mba hahafahantsika tena manana rafitra miodina fomba fiasa miatsara ary ny olom-boafidy ifandimbiasana. Tsy hoe akory hoe mandaray dia tapitra fa arak'izay voalazan'ny fepetra eo a dia raha ohatra izay manomboka iainantsika afaka mampiasa ny zavatra efa nety teo alohantsika dia mitohy hatrany manatsara manatsara hatrany izany a dia mba tena ho tratrantsika ilay fandrosoana tetafintsika amin'izao. Andriamatoa Lalaina. Te olom-piandohana moa tsika ny teny na zava-dehibe ny fametrahana politika mpanjakana mba hametrahana koa ny fampandrosoana eto amin'ny firenena ary raha hitarina lavidavitra ary dia amin'ny fanatrarana andreo tanjo ny fampandrosoana lovahinjafy. Zava-dehibe loatra ny tena firosoana amin'ny fitsinjara-pahefana ao anatin'izay rehetrarehetra izay satria amin'ny alalan'izany dingana izany a no ahafahana hoe
mametraka ny andraikitry ny olom-pirenena tsirairay na ny rafitra tsirairay izay misy eto amin'ny firenena mba samy atsiaro ho tompony ary manana andraikitra ao anatin'izay fampandrosoana izay ny rehetra ary izay ngamba ny tena zava-dehibe a miainga amin'ireo a fanomezana ny tandrifim-pahefana zany a zay a amin'ireo vondrom-bahoaka patra itsinjaram-pahefana izay misy eto amintsika ary koa ny fahafahamanao na ara-bolo zany na ara-pitaovana mba hahafahan'ireo vondrom-bahoaka patra itsinjaram-pahefanareo miatrika an'izay fampandrosoana izay. Andriamatoarado Milson. Resaka fisolotena fampandrosoana vondrom-bahoaka paritra moa ny resantsika teo dia tehiteny sady aho zany hoe raha dimy amby roapolo ny tena dimy amby roapolo taona zao ny tena nisy ny commune tena nisy izy satria hoe fitsinjaram-pahefana tena izy zany matetika ny resantsika dia ohatrandraindray te ampanontany tena hoe mbola tsy tena izy ve zany le amin'izao raha ny faritra zao a enina ambin'ny folo taona no nisy ny lalàna mikasika azy ary ny resaka faritany dia folo taona satria constitution 2010 sy ny loi ny 2014 zany 2004 zany nametraka andreo zavatra reo zao hoe raha ny teniko angamba tsy mivantana makany amin'ny vahoaka kokoa fa mivantana makany amin'ny mpitondra fanjakana hoe aloha mba ho tena izy ilay fitsinjaram-pahefana sy ny fitsanganan'ilay vondrom-bahoaka paritra dia raha miteniko koa tsika hoe fisolotena dia manararoatra kely ahy teny hoe mety tsy ampy solotena amin'ny faritra roa amby roapolo ngambany ilay senatera valo amby folo dia ao anatin'izay koa zany hoe ny vahoaka koa sanyfa dia manana didy amantatra hoe ina avy ny andraikitry ilay mpisolotena amin'ny sehatra misy azy tsirairay avy dia ahifidy amin'ny fotoanany hoe isan'izany na olona tsotra izy na mpividy vaventy. Tsy tanjona ny fitsinjaram-pahefana araka ilay tenenina teo fa ataontsika hoe hary lalana ataontsika hoe tena mahomby mitorany amin'ny fampandrosoana. Misaotra ny parka zoolozika botanika eto Tsimbazaza nandray an'izao fanakalozan-kevitra zao. Misaotra anareo efatra amin'ny rahalahy mianaka, misaotra anao ihany koa tany an-trano niaraka taminay tamin'nyity tolakandro ity dia manome fotoananao indray amin'ny manaraka amin'ny tetim-panorona fahefatra.